aminareo mandrakariva ny riavana ny famindrampo sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra lay ankehitriny sy taloha ary ho avy. Mitsangana idera sy hanome voninahitra ny tompo isika araka ny salamo 7:100 andininy voalohany hatramin'ny 5. Salamo 7:100. Hoy ny mpanao salamo amin'ny anaran'ny tompo: misaorany Jehovah ary fanahiko, ary izay rehetra ato anatiko misaorany anaran'ny masina. Misaorany Jehovah ary fanahiko, ary aza misy adononao ny fitahiany rehetra, izay mamela ny elokao rehetra, izay manasitrana ny aretinao rehetra, izay manavitra ny anao tsy hidina ny andavaka, izay manarona famindrampo sy fiantrananao, izay mahavokisoa ny vavanao, ny fahatanoranao mody indray toy ny an'ny voromahery. Amen. Dia hivavaka isika. Ry Andriamanitra rainay eo, isaorana ianao ny mbola hiazonanao anay amin'ny tananao ankavanana amin'ity anio ity. Nanome anay torimaso ianao ahafahana miala sasatra, namoanay maraina ianao mariky ny famindramponao vaovao, ary nahatanteraka ny dianay ho tonga amin'ny tony fanompompivavahana itony. Misaotra Andriamanitra fa te hahary anay ho voary vaovao indray ianao. Manoloana ny fitiavanao sy ny fahasoavanao no miariary ny tsy fahatanterahanay amin'ny ota malaky mahazo anay, amin'ny fandikana ny didinao sy ny sitraponao, amin'ny finiavanay ampalahelo ny fanainao masina, koa miondrika ampanetreteny eo ampototry ny azo fijalianao izay Jesosy Kristy, mitalao mba sasao madio afakeloka. Ny raha izay nalatsakao teo amin'izany azo fijaliana izany no hombanay ary hamelanay ianao araka ny haben'ny famindramponao. Dia misaotra Andriamanitra fa mamerina anay amin'ny mahazanaka ao Andriamanitra anay ianao. Ankehitriny koa dia angatahanay ny fanahy masina, mbola hanatrika anay ho fahamarinany teninao, fa raha misy 2 na 3 mivory amin'ny anaranao dia ao afovoany ianao. Hampianatra anay ny teninao ianao, handresy lahatra anay indray mba handroso hiaina ny fahavelomanao. Misaotra Jesosy Tompo amin'ny anaranao. Amen. Ny salamo 220 andininy voalohany hatramin'ny 29 no anjarantsika araka ny karatra mofinaina. Salamo 220 ny andininy 8 voalohany. Hanaraka ny vaky ny soratra masina amin'ny anaran'i Jesosy isika. Andriamanitro, Andriamanitro, nahoana dia mahafoy ahy ianao? Lavitra ny famonjenany teny ny fitarainako. Andriamanitro, miantso noho ny andro nefa tsy mamaly ianao, ary noho ny alina nefa tsy mahita fiononanao. Kanefa masina ianao, ry mipetraka eo ambony fideran'ny Israely. Ianao no itokin'ny razanay, natoky izy izay namonjy azy ianao. Ianao no nitarainany ka afaka izy, ianao no itokiny ka tsy menatra izy. Ary izao dia olotra fa tsy olona, fandatsan'ny olona sy fanevatevam-bahoaka, izay rehetra mahita dia manarapy ahy. Manondro molotra izy sady mifikifodoka manao hoe, ankino amin'i Jehovah dia aoka izy hamonjy azy, eny aoka izy hanafaka azy raha mankasitraka azy izy. Amen. Ray masino manamasinana amin'ny fahamarinana, ny teninao no fahamarinana. Amen. Salamo 220 andininy voalohany hatramin'ny 29 ho antsika kristianina dia soratra masina tsy vaovao amintsika izany, satria mitondra antsika ahatsiaro izay fijaliana ny aretan'i Jesosy, mitondra antsika hiombona amin'ny fitarainana amin'Andriamanitra ao anatin'ny fotoan-tsarotra. Ny tompo verina dia mamakivaky ny tantara. Izany no azontsika amintinana izao afatr'Andriamanitra izao. Ny tompo verina mamakivaky ny tantara. Ry havana malala, raha mandalo zavatsarotra ianao, manahoana ny fihetseham-ponao rehefa hoe tsaronao hoe enao irery no miatrika an'izany?
ary toy inona ny fitarainanao amin'Andriamanitra. Mamaly zany ny mpanao salamo atao amin'ity salamo faharoa amby roapolo ity, ary izany koa no tazantsika tsaroantsika ao amin'ny Jesosy Kristy raha niaritra fijaliana izy. Ahoana ny fihetsem-po rehefa matsiaro irery miatrika zavatsarotra. Karazana fitarainana manahoana na vavaka toy inona no entintsika eo anatrehan'Andriamanitra amin'ireny fotoan-tsarotra ahatserovantsika to irery reny. Ny tompo velona dia mamakivaky ny tantara. Fanontaniana atao eo anatrehan'Andriamanitra amin'ny zava-mitranga manahirana sy mampalahelo. Fa fanontaniana maneho ny fahaveloman'Andriamanitra. Fanontaniana fanehoana finoana ho antsika mpino. Andriamanitra nahoana ny tena foy ahy ianao. Tsy hoe Andriamanitra fa ahoana le voambolana? Andriamanitro. Zany hoe ity mpanao salamo ity tsy mieritreritra mihitsy izy hoe hanary an'Andriamanitra na hiala amin'Andriamanitra, satria to mangina Andriamanitra na mamfoy azy Andriamanitra. Ao amin'izany indrindra no maika hiantsony an'Andriamanitra, ary ahafantarany sy atokiny fa ao anatin'izany fanginana izany dia tsy hoe mahafoy Andriamanitra fa eo Andriamanitra. Ny ianarantsika amin'ny mpanao salamo ry havana dia ny hoe raha mangina Andriamanitra ao amin'izay mety ho fahoriana manjoanao, manjoantsika miatra amin'izao tontolo izao, tsy midika ho fahafatesana izany. Tsy maty akory Andriamanitra raha toa ka eritreretina ho toy ny mangina. Tsy mahafoy koa Andriamanitra fa tena Andriamanitra velona izy, ary azo antsony ho Andriamanitrao, ho Andriamanitsika, na dia amin'ny fotoana sarotra to misy fahanginana azy. Mbola ao Andriamanitra ary maneho ny fahavelomany ao anatin'izany fahanginana izany. Rehefa mahatsiaro irery isika dia asehoany finoana. Masahy mitaraina amin'Andriamanitra velona fa mety mangina izy fa tsy maty. Mety mangina Andriamanitra fa tsy maty akory. Ny faharoa, ny tompo velona mamakivaky ny tantara. Ny fahatokinan'Andriamanitra dia tena miorina amin'izay efa vitan'Andriamanitra teo amin'ny tantarantsika tamin'ny lasa. Ny fahatserovantsika ny famonjen'Andriamanitra tamin'ny lasa indrindra no ery hiatrehana ny zava-mitranga manahirana ankehitriny. Hoy ny andininy fahaefatra sy ny fahadimy amin'ny anaran'ny tompo: ianao no tokin'ny razanay, natoky izy ka namonjy azy ianao. Ianao no nitarainany ka afaka izy, ianao no nitokiny ka tsy menatra izy. Tsy mijanona amin'ny fitarainana fotsiny ny mpanao salamo, fa nanambara ny fahatokinan'Andriamanitra efa nahavita zavatra lehibe teo amin'ny fiainan'ny razany tany aloha. Raha amintsika izao dia teo amin'ny fiainan'ny fiangonana manontolo, teo amin'ny fiainan'ny ray aman-dreninao, teo amin'ny tantaranao. Efa nahavita zavatra teo amin'ny tantarantsika Andriamanitra, ary izany no azontsika mametraka toky sy fanantenana, fanafana avy amin'Andriamanitra amin'ny fahoriana izay midona amintsika. Feno fankasitrahana ny zavatra efa nataon'Andriamanitra tamin'ny lasa ny fiainanao, dia anjara hatoky an'Andriamanitra ianao raha miatrika zavatra manahirana ankehitriny, ary tonga manana fanantenana ny amin'ny hoavinao ianao. Maro ry havana ny tononkira ny salamo ao amin'ny salamo izay manambara izany zavatra efa nataon'Andriamanitra tamin'ny lasa izany, mitondra ny mpanao salamo hatoky an'Andriamanitra mandrakariva eo amin'izay zava-mitranga amin'ny fiainany, ary hanantenan'Andriamanitra tsy tapaka ny amin'ny hoavy. Izany no ambaran'ny mpanao salamo eto: na mitaraina azy izy dia manao jeritodika ny lasa ny fiainan'ny fiangonana, ny fiainan'ireo ray aman-dreny ny tany aloha. Ny tarainy ireny dia namonjy Andriamanitra, ny tarainy ireny dia nanafaka Andriamanitra, ary natoky ireny dia tsy menatra ny ray aman-dreny
efa nivelona tamin'ny finoana tany aloha. Ny fahatokina miorina amin'ny tantara dia ery hiatrena indray ny zava-mitranga ankehitriny amin'ny fahatokiana ary ny zavatra mbola hitranga amin'ny ho avy amin'ny fanantenana. Dia miantso antsika ny hoe rehefa mampisalasalanao ny zava-mitranga ankehitriny tsarovo izay efa namonjen'Andriamanitra antsika tamin'ny lasa. Zavatra fahatelo eo amin'ny andininy fahenina hatramin'ny fahavalo dia azontsika fampizara indray ny hoe amin'ny fanaratsiana sy ny mety ho fahavelezan-dahazana ny fahafaham-baraka dia tsarovo fa tsy farany tantara zany. Ny fahaveloman'ny tompo dia mamakivaky ny tantara. Tsy farany tantara izay mety ho fanaratsiana na fahafaham-baraka miseho amin'ny fiainanao. Faran'izay mampahatahotra antsika olombelona zany hoe ho afa-baraka. Fa Jesosy Kristy tompo teo amin'ny azo fijaliana dia tena fahafaham-baraka faratampony no niatra taminy. Fahamenarana tokoa satria ny jiolahy farahidiny no voaheloka omboana sy ho faty eo amin'ny azo fijaliana. Fa nizakain'i Jesosy tompo zany. Tsy ny farana teo ny tantara riavana. Fantatsika vao tsy ela nankalaza ny fahatsiarovana nandresena ny fahafatesana isika. Eto amin'ity andininy fahenina hatramin'ny fahavalo ity dia tena aseho mihitsy ny faniratsirana, ny fanaratsiana, ny fanivaivana, tsapany mpanao salama eo amin'ny fiainany. Santionany hoe izay rehetra mahita dia manaraby ahy, manondromolotra izy sady mifikidoka manao hoe ankino amin'i Jehovah dia aoka izy hamonjy, ena aoka izy hanafaka azy raha mankasitraka azy izy. Mety hiaran'ny fanesoana koa isika riavana amin'ny fijoroana maha-kristianina. Mety hiaran'ny mafy mahatonga henatra amin'ny maha-olombelona isika eo amin'ny fiainantsika tsotra izao. Mety hoe niala tamin'ny asanao ianao, mety hoe tsy maintsy nahato tamin'ny andraikitrao ianao, fa tsy farany tantara zany. Mila mahatoky isika fa Jesosy Kristy koa efa niara ny fahafambaraka, efa nesorina tamin'ny voninahitra fa tsy nijanona teo ny tantara. Aza manary tokoa raha esoesoana, aza matsiaro ny hoe fahafambaraka raha toka laviny fa tsarovo Jesosy Kristy efa niaritra n'izany koa teo amin'ny fiainany. Velona iray Andriamanitra hiankinantsika. Ny fahaefatra riavana, raha mamaky ity Salamy faharoa amby roapolo ity isika dia mahita eny amin'ny famaranana fa tsy fitarainana no farany fa tena fiderana. Ny andininy fahavalo amby roapolo dia izao no voasoratra hatrany amin'ny farany ndraiky amby telopolo manao hoe ihinana sy ankohaka ny mpanefoefo rehetra ambonin'ny tany eo natria ny ondrean'izay rehetra efa hidirany amin'ny vovoka ka tsy mahavelona ny ainy. Izy taranaka nompo azy ary ny tompo dia holazaina amin'ny taranaka ho avy. Izy ho avy ka hanambara ny fahamarinany amin'ny olon'izay mbola ateraka fa izy no nanao izany. Fahatokinan'Andriamanitra ary androsoana eo amin'ny fiderana anatrehan'Andriamanitra. Ny tompo velona mamakivaky ny tantara dia tsy mamarana ny fiainantsika eo amin'izay mety ho fahavoazana na fahafambaraka, fa ny fiainantsika dia mifarana amin'ny fideranan'Andriamanitra eo amin'ny seza fiandrianany. Na eo aza ny fijaliana tsy maintsy hiaretana, eritreretana hoe nahafoy Andriamanitra na mangina Andriamanitra, na eo aza ny fanesoana izay mety miatra amintsika, ny fahafambaraka izay mety midona amin'ny fiainantsika maha-olombelona, dia aoko ho tsarotsika fa mifarana amin'ny fiderana sy ny fandresena ny fiainantsika. Finoana manambara ny fahaveloman'ny tompo zany riavana, mahareta mba handresy. Famaranana riavana amin'ny fiainantsika davanandro dia mety hatsiaro irery tokoa isika, fa ao anatin'ny fahanginana Andriamanitra tsy midika hoe maty izy. Miasa ao anatin'ny fahanginana Andriamanitra zany no ambaran'ny bokin'ny fitomanina manao hoe tsara ny miandry ny famonjen'i Jehovah ao amin'ny fahanginana. Aoka koa tsy ho adinotsika fa tsy mandeha ho azy ny fiainantsika amin'ny maha-kristianantsika
mety aretatsika fahoriana fanesona zany tsy mijanona eo anefa ny tantara-pamonjena hitondra ny tompo atsika fa ho tonga amin'ny voninahitra sy ny fiderana an'Andriamanitra isika amin'ny farany mahere zary ny Andriamanitra velona izay tompontsika dia mamakivaky ny tantara mety handalo fahoriana sy ny sedra isika fa ho tonga amin'ny voninahitra iaraha-manana amin'i Jesosy Kristy efa nitsangana tamin'ny maty. Amen. Ndeha hivavaka isika. Tompo misaotra anao izahay fa nampahafantarinao fa raha sendra miatrika zavatra sarotra sy mampahory mitaraina atao tsy mandray valim-bavaka dia tsy midika ho fahafatesana ho Andriamanitra akory ny fahanginanao ny tsy fihetsehanao fa miasa ao anatin'izany fahanginana izany ianao hitondra famonjena ho anay. Misaotra fa amin'izay mety hanadinonay ny tanam-pahasoavanao efa natsotra taminay ho famonjena anay tao anatin'ny sarotra tamin'ny lasa rehetra dia indro ianao mampatsiaro fa izany tanam-pamonjena efa nitsotra taminay izany no toky hiatrehanay ny sarotra ankehitriny mbola melona fanantenana ny famonjena ataonao anay amin'ny ho avy. Misaotra anao indrindra fa raha sedraina amin'ny fanesona amin'ny fanalam-baraka izay kristianina no ny fanarahan-dianao mandraka ankehitriny dia manome toky ianao fa tsy mifarana amin'izany fahafambaraka izany ny tantara tahaka izay nitohizan'ny fiainan'i Kristy tonga tamin'ny voninahitra miaraka aminao. Eny misaotra anao izahay fa mitondra anay ho amin'ny fiderananao ny fahoriana izay mety hiaretanay ny fanesona izay mety hieny ny sofinay mitondra anay hanoloana ny seza fiandriananao mandraka izay ireny ampahareto izay mba handresy miaraka aminao Jesosy Kristy. Indreo ary Tompo izay mety ho karazana fahoriana mianjady aminay mianjady amin'ny ankonanay mianjady amin'ny fiarahamonina mianjady amin'ny firenena hankany amin'iza moa izahay fa ianao ilay mpamonjy mora azo indrindra amin'ny fahoriana ianao ilay fanampandresan'i Kristy no ampandresanay koa ka hamelona anay ao aminao. Indreo koa ny fifaliana izay mety mifanojo aminay araka ny habe ny fahasoavanao misaotra ny amin'izany. Andriamanitra aza velanao hiala aminao ao anatin'ny fifaliana izahay aza vela hafoy anao izahay fa aoka ho tonga amin'ny fisaorana sy fankasitrananao mandraka riva eo amin'ny fiainanay. Indreo ny fandaharam-potoananay Andriamanitra izay tsy miafina aminao efa napetraka hatrany ampiandohana teo am-pelantananao zany raha vao ny fomanay izahay fa ankehitriny amin'izao fiombonam-bavaka izao dia mangataka anao mba hanampy anay ka hatonga ireny fandaharam-potoana ireny ho zary fijoroana ho vavolombelonao ho vavolombelon'ny fahavelomanao amin'izay rehetra ataonay dia matoky izay fa ny tananao koa dia hanampy anay ka hanome anay fitaina mananampiampy amin'ity tontolo andro ity manoloana ny ezaka rehetra ataonay na amin'ny fianarana na amin'ny asa aman-draharaha na amin'ny fikarakarana samihafa dia ho jerenao Tompo ny manam-pahoriana ka iononao aminao tsy ho adonanao ireo manana olana samihafa mba ho alalahanao ny lalany ka ho voadingana noho ny fandresena hialohavan'i Kristy ireny. Misaotra ny amin'izay hijerenao ireo fandaminana samihafa atao eto amin'ity firenena ity amin'izao andro manolotra ny fandraisam-bahiny samihafa izao. Tompo mba ho ataonay zava-dehibe tokoa ny manadio ny fonay ho fandraisana anao Jesosy Kristy ilay tompo sy mpanjakan'izao tontolo izao. Mivavaka izay ho an'ny fiangonana katolika izay namoy ray aman-dreny lehibe ara-panahy mba ho fenonao fahatokinanao ary ahatsiaro fa tsy mahafoy izany fiangonanao izany ianao Andriamanitra. Mivavaka koa izahay ny amin'ny fiangonanao manerana ny tany indrindra ireo najoronao amin'ny tany misy ady any amin'ny tany feno fahantrana toa ny Madagasikara any amin'ny tany misy arety mandringana ary mangataka Tompo mba ho tahinao amin'ny fanahinao masina ny fiangonana mijoro ho vavolombelona marina filazantsara ny Kristy ilay maty sy nitsangana tamin'ny maty.
ny vavakay dia akambanay amin'ilay vavaky ny zanak'Andriamanitra manao hoe rainay izay ny an-danitra ho amasinina ane ny anaranao ho tonga ane ny fanjakanao atao ane ny sitraponao ety an-tany ho taky ny an-danitra meo anay an'io izay anasahazao anay ary mamelany elokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay aza mitondra anay amin'ny fakapanahy manafahanay amin'ny ratsy anao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay amen. Raiso amin'ny finoana ny tsodrano atolotra amin'ny anaran'ny Tompo. Izao mahalala ny hevitra iverako anareo ny Tompo dia hevitra tonga fiadanana fa tsy loza mba hanome anareo fanantenana ny amin'ny farany. Ny fahasoavan'i Jesosy Kristy sy ny fitiavan'Andriamanitra ray, ny hery sy ny firaisana fanahy masina ho aminao sy ny ankonanao ho amin'ny fiangonana manontolo hatramin'izao sy ho mandrakizay. Amen. Ho an'Andriamanitra irery ihany ny voninahitra amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny fanahy masina. Amen.